Afaka mipetraka? Zay. Oui, alors, ah, oui, allô? Ah. Somary sur rendez-vous kely androany dia tsy mary afaka fa aleo reporter kely anao azafady. Oui, mbola rendez-vous kely moa za fa aleo reporter kely anao fa somary occupé kely androany. D'accord. Ok, ary ok. Ono a? Azafady? Sao dia mba afaka mianatana kely fa ampirehetra kely an'ity aho mantsy fa sao dia tsy tiako ho faty ilay izy azafady. Afaka tazominao? Azafady. Fa vite fotsiny, juste ampirehetra kely aty fotsiny. Azafady, azafady. Tazomy kely aloha a. Dia ataonao inona izany izao? Ilaina aminay ihany ity fahasalamana. Sady fahasalamana no sady fitsaboana ihany izany raha ny tena marina. Tsy kely aloha, hiandry kely an'io mitsonika fotsiny aho tsinona. Vetivety fotsiny a. Adika fotsiny aloha avy eo dia hita eo hoe ahoana io. Mbola ela ve zoky? Ah, efa io kely, efa io kely sisa. Io mbola Zao mantsy no tena ahitantsika azy hoe naturel kokoa ilay zavatra zany e. Tsy efa mahay manimanitra ve nareo? Zany, efa manomboka efa mitsonika ilay izy. Iny e. Tsy mitsonika ve zoky Eo. sao dia ahoana? Adika amin'izay ty fa. Ah, zao a. Mba omeo anay kely ilay tananao, le vatanao tsy salama fa dia raroantsika teo ilay atao, azafady. Zanga. Ah, izy ka. Ah, oui, azafady. Tonga dia aiza ilay marary aminao? Tonga dia alao ilay akanjonao. Bafy sa bafy? Sao dia efa maty eto aloha ianao zoky dia izay ny ao e. Mba tazomy kely ty aloha vetivety azafady. Mba tazomy kely vetivety fotsiny fa inga mbola ananamboatra an'ity iotra. Fa iza ny ay moa za voalohany. Ianao voalohany ka. Aleo tonga dia azafady kely a. Aleo Eh, ty ilay izy e. miady izany ohatra. Ah, aleo ihany fa tsy fa aza ah, sady mba mijery ihany koa nareo ohatrany ahoana ilay izy. Sao dia mba efa Ty ilay izy e. maty aloha. Ty. Azafady. Ao aloha adika dia Ka mamerimberina izany ve? eh zoky koa zany nga ty ary toeran'inona ny Ahoana? sady mahamofona be. Ahoana? Mety ve ty? Hafa ihany ny tena mpanotra. Azafady. Vita ve zay zoky? Efa kely sisa se, efa kely sisa mamaraparana ty tanana ty. Sady amin'ny frity jitika be le menaka zoky e. Aleo aloha, aleo ianao avady dia za. Zao e, zao a, zao a. Zao ary mety mba tsy elengelena aoka anareo a. Aleo anao misaka kely avato azafady ianao. Azafady. Ah, aleo anao misaka kely avato aloha. Mba tsy lavitra be izy ka. Azafady kely nge. Am'izay mba vita. Ny orinao fa tsy hoe zay. Azafady farany nge, azafady mba misaka kely ato ianao azafady. Ah, ianao eo ihany ka. Ianao eo ihany. Hitanao am'izay a. Zay nge mandika zavatra. Hitanao am'izay tsy lavitra be le am'izay vetivety kely dia vitako. Tsy hitanao ve izay hoe mba mianatra ve dia. Farany ary, farany. Azafady, azafady ry Azafady. Manao a? Enga kely amin'izay ny tanana tabatry fa. Dia ampitena. Manitra be. Tsy efa vita Tsara. ve zay? Tsara. Tsara. Izy aloha. Tsara. Ahoana? Mety. Afa-po. Fa zay zao mianatra aloha fa. Mety. Ok ary. Mandeha amin'izay. Fa mety aminareo ve? Le fofony le izy ange no tiako anontaniana. Le fofona tsara fa zay mbola manao mahasitrana. zavatra. Tsy haiko fa zay tsy marary. Afaka anaovy mafana amin'izay ilay akanjonao aminy satria ny ana dia amin'izay dia tazomy amin'io fa aza kitikitihana ilay izy. Ok. Dia tsy manao vizaka be fotsiny aloha a. Ana? Ok. Afaka mifamadika amin'izay zany tsika sy ianao sa? Fa ono? Izay a, tonga dia afaka mandeha ianao fa misaotra betsaka. Misaotra. Ok. Rahampitso indray tsika no Ok. Ok. Rahampitso indray. Rahampitso a? Ah, ok. Eto ihany fotoana. Eto ihany ny toerana ka. Ah. Ok. Misaotra betsaka. Ono? Iza moa ny farany taminareo? Tsy haiko. Iza ny farany taminareo zany? Farany amin'ny. Ka ny daty toy mantsy efa sur rendez-vous na dia tsy maintsy ndraisiko mialoha. Dia iza ny farany aminareo? Tsy ianao ny farany? Ianao nge tonga eto aminay eto nga eto inona fa mianatra tsotra zay. Ka eto mantsy toerana fanorako eto. Dia tandrika toerana fanorako eto dia izay no anontaniako iza ny farany aminareo fa efa sur rendez-vous mantsy ilay anazy teo dia tsy maintsy ndraisiko mialoha kely aloha fa aleo ary aloha mandra-pahatonga ny manaraka dia aleo aloha nareo aloha tohizo kely aloha ny fianarana. Ie. Ty ma sady naturel ty ilay manimanitra tsara ilay. Tsisy vizabizaka kely any aminareo ohatr'izany e. Tanana aloha mbola tsisy. Ay. Sa ve etsy ve? Aleo aloha anontaniako sao dia mba hitsatra angaha etsy koa ary ilay izy fa aleo anontaniako kely aloha. Eto aloha tsy toerana fanorana izany fa zay zao eto mianatra tsotra. Ok ary, mazotoa, mazotoa, mazotoa.